Efa mipotika ny tontolo iainana erak'izao tontolo izao ary ao anatin'izany Madagasikara. Ny fakontsika olombelona mifangongo tsy hita izay anaovana azy. Manatsetsina ny canalisation ka mahatonga ny rano miakatra isan-taona ary manimba fiainana sy fananan'olona maro. Izao no ilana super héros afaka hanavotra an'i Madagasikara. Olona manana pouvoir, olona manam-panahy, olona afaka hanova ny tantara. Euh, afaka mizaka kely ve ianao azafady fa manakona? Ry izy ry! Enao io mintsy no hanavotra an'i Madagasikara. Aky teze ataovy sérieux. Resaka misy volombava zany ka. Aa za mampime fa aleo zoky vazaha bogona sy bogoasy ohatran'ny Batman sy Superman ihany no mpanavotra fa gasy kely ohatran'ahy sady tsisy dikany amin'ny fiarahamonina, tsisy diplôme aty, inona koa no maha super héros an'izao? Aza manambany tena ianao fa za sur fa betsaka ny zava-tsoa amin'ny fiainanao. Ny fianakavianao anie matoky anao e. Noroasin'ny zareo tao an-trano aho fa 38 taona zany hono efa tokony hipetraka rery. Ny olon-tianao sur fa manohana anao e. Navelany aho tamin'ny herintaona satria izaho tsy manam-bola dia nahita papa siramamy izy. Sokaly taty e. Tsy maninona fa ny fahasalamana no voalohan-karena anie e. Le ry ara hono voan'ny sidako. Mbola tsy tena sûr hozy le dokoterako. Nanana asa koa za taloha mpiambina parking fa noroasin'ny zareo aho dia noentiko nitsoaka niaraka amiko le chasuble. Ratsy marina izany fiainanao izany fa tsy maninona. Androany hiova ny fiainanao satria za milaza aminao fa ianao dia manana capacité ho super héros eto Madagasikara. Soa ihany aho fa tsy an'asa dia manam-potoana hanavotana an'izao tontolo izao fa misy bizina mercure zay any efa hipoaka mihitsy fa veloma vao mipoaka izay a! Hitanao, zay zao dia efa mahasamihafa anao Superman, izy tsy mantanty mercure, ny super héros rehetra samy manana ny tsy tatiny. Ah! Nenah zao le koetra tsy mety hiadiana avaratra ireny no tena tsy tatiko. Ohatran'ny hoe iza no tena super koetra? Bref. Germain, vous n'avez plus rien à perdre, vous avez déjà tout perdu! Il est temps de laisser une trace positive de votre passage sur terre! Fa inona no tokony hataoko ary e? Za nga mahavita manidina sy ny sisa. Efa 2021 tsika izao tsy mila an'izany intsony manavotra an'izao tontolo izao ary efa maro ny super héros eto Madagasikara. Aika tsy za ny voalohany e! Tsia! Olo baka Toliara ny voalohany eto Madagasikara. Fa iza ihany ianao miseho miteniteny io e? Zany no antsoina hoe super badoda. Rehefa miantsena any amin'ny supermarché. Rehefa matory mampiasa super moustiquaire, ny mampalama ny tarehiko, super matozo. Tonga dia hazavao e! Eny e! Asehoko anao ny première ville ana super héros eto Madagasikara. Toy izao ny any Toliara any. Bienvenue dans la première ville de super-héros à Madagascar, Toliara. Après l'application des super projets Passat 1, 2 et maintenant le 3, mise en œuvre par l'ONG Welthungerhilfe et financée depuis 2014 par la BMZ, un ministère allemand chargé de l'aide au développement économique, plusieurs emplois en tant que super-héros à plein temps en CDI ont été créés à Toliara. Ici, on sauve la planète tous les jours par des petits gestes. L'objectif de ce super projet est la réduction des gaz à effet de serre produits par nos déchets, mais aussi de soutenir l'assainissement en renforçant l'engagement des institutions publiques et privées dans la gestion durable des déchets, en adoptant des mesures pour atténuer l'impact du changement climatique. Et la super gestion des déchets est super bénéfique pour la santé, l'économie et l'environnement. Ka ho an'izay bado tsy dia mahazo resaka, ny fako izany dia avadikay ho angovo, avadikay ho pavé sy ny sisa sy ny sisa. Omenay lanjany ny fako ohatran'ny fanomezana lanjany an'i Germain eto amin'ity court métrage ity na dia ohatran'ny tsisy ilana azy ary izy amin'ny voalohany. Ny fako dia tahaky ny olombelona ihany. Raha hainao mi-valoriser azy dia hampiditra zava-tsoa maro amin'ny fiainanao izy. Eto isika dia manandratra ny fakon'izao tontolo izao. Azonao amin'izay ve? Hey Like! Azoko. Fa inona zany le tokony ataoko? Mila tonga saina ianao fa ny ezaky ny tsirairay hanena ny fakony sy hanary azy any amin'ny toerana sahaza azy no hampiova ny fiainana. Ka ahoana anefa raha za rery no tonga saina dia tsy manary fako eny an-dalana eny fa ny olon-kafa maha-tsy vanona azy mbola manary ihany? Calme enao Germain! Zay le fanontaniana mbola tsy nahitana valiny hatramin'izay. Désormais tu es le premier super-héros de ta ville. À toi de jouer. La balle est dans ton camp. Or le lika lahy ty a! Fa tsy fantatrao nga fa mila valorisena ny fako! Za ny OKG vaovao eto Tanjombato eto! Ka aza atao tsatsako manarinary fako eto tsony elah fa ataoko! Aza atao an'izany tsy mpanao vaovao! Iala zandry! Nanomboka teo Germain dia tsy complexé intsony, fa voalohany tamin'ny fiainan'izy nifaly tamin'ny tenany sy nahatsiaro tenan'izy dikany. Lasa sahy nanitsy an'izay hitany tsy mety amin'ny fiarahamonina. Ça a donné un sens à sa vie. Il s'est senti utile même si tout le monde l'a rejeté. Ça lui a même donné le courage de revoir son ex qui l'a quitté. Tena tsy mendrika kosa ity sazuble ity fa aleo hisolo akanjo rem. Your body, they back at me, see. Open up, make I see. Give me love, one TT. Baby, make a bad man sing. Oh. Inona ny ataonao aty? Za nefa manambady e. Joséphine, fantatro hoe navelanao aho satria tsy an'asa tamin'izany fa zao aho efa super héros. Io mifoka molo ihany na tonga nanamela anao. Tsy mifoka intsony aho nefa manavotra ny tontolo iainana amin'ny alalan'ny pouvoir-ko e. Tena efa mipika mihitsy ity. Ndao handehandeha farany ohatran'ny taloha dia asehoko anao maha super héros anah. Tsy mety izany Germain a. Miala tsiny. Ndana mody. Joséphine. Joséphine. Ye. Fa aterinao azy zany alohan'ny hodian'ny vadiko a. Merci ty. Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love, oh no pretend. Stick by my side even when the world is giving in. Oh. Tsika maneran-tany ny tezaina iny hoe mila olona manidina sy ny sisa vao afaka manavotra an'izao tontolo izao. Nefa olona iray tonga saina manova ny fahazaran-dratsy dia efa mandray anjara lehibe amin'ny fanavotana an'ity planète-tsika ity. Ary maro loatra ny zavatra afaka ataonao amin'ny fiainanao andavanandro ahafahanao manao an'izay. Azo fintinina ao anatin'ny 3 R, réduire vos déchets, réutiliser, recycler vos déchets. Reo afaka ampiharinao manomboka izao amin'ny fiainanao dia ho super héros ianao. I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I'll do the worst. C'est moi maintenant le super héros eto an-tanàna. Za zao anatina DRM vita mandroaka ny fako rehetra eto, tsisy ilavana an'lah tsony. Salan'ny tapy. Aza atao an'izany izy Germain fa mampalahelo ah. Batman aho nentina anao. Aza antsoina hoe Batman zadiala. Tena môlamôla mihitsy le alika vavy ty. Tsy rarahako tsony koa fa iza no tsotara aminah amizao super héros zao. Fa iza marina moa zany ny nom de super héros iantsoana anao? Germain Man sa Fako Man sa Angovo Man? Za ve? Fa logo an'i Tesla anie io T io! Hay ve e! Za tsy nahalalako. Bandy mécanicien ao an-tanàna nanorana an'ity logo ty. Andraso aka soloina e! I am Neyman! I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.